Akory ny hagnalagna hitsikitsiko jaly ny Malagasy ty. Akory mba atao amin'ny fomba malaky mba hiakaran'ny ny fari-piainagna anazy. Zegny laharam-pahamehagna. Agnatin'izegny, mazava ho azy valin'izegny ka tsy maintsy famokaragna fô fa tsisy fahagagagna e. Zegny le atao hoe politikin'ny kibo. Ary avy eo koa tsy maintsy miady amin'ny tsy fandriampahalemagna, tsy maintsy miady amin'ny raha tsy rariny jiaby karaha amintsika Nosy be eto zao, ny raha tsy rariny edy, ny vahiny fô manjaka amin'ny tany jiaby eto amin'ny tanin'ny gasy, ny gasy sahiragna, raha jiaby amin'ny vola vahiny itononagna izy dia aiza ho aiza ny anjarantsika gasy maso mandidy tokony hanjaka amin'ny tanintsika ndraiky amin'ny zavaboary fonjanahary tamintsika, zegny zegny ny laharam-pahamehana. Tsy vahiny fa tompon-tanàgna e!